Fa hivadika vaovao moa isika ni toy tamin'iny herinandro iny ny fitsiham-paritra nataon'ny praiminisitra lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany andriamatoa Azo Andrianarivelo. Ny herinandro teo ary dia tany amin'ny faritra Ifanja Itasy no notsidihany. Tany amin'ny faritra Ifanja Itasy no nanolotra fotodrafitrasa izay tena ilain'ny fokon'olona ny praiminisitra Azo Andrianarivelo ny zoma 7/3/2023 lasa teo. Efitra telo an'ny Sege Sarobaritra ary efitra telo any koa ny lise Anosy Be Ifanja. Isokatra amin'ny taom-pianarana ho avy ity lise vaovao ity rehefa nampanantena mpampianatra ny Drainina Itasy nanotrona izao fotoana izao. Tao Sarobaritra Ifanja dia vola mitentina 8,500,000 nahafahana nanao pombarage izay hahafahana mifendrano andrana ny lemaka ambolena an'ity faritra ity. Ny fidiny namatsy vola ny asa ka nahafalan'ny praiminisitra lefitra ny solotena ity tahiro amin'ny fampandrosoany ity tany toerana satria izy ihany koa ny filohan'ny filakevi-pitantana ny fidy. Tanàna Sarodalana Isarobaratra ary toan'ny komiona manodidina dia nandalo fahasairanana momba ny tsy fahandriam-pahalemana akory zareo. Fampitaovana informatika sy herinaratra kosa no nataon'ny primatiora lefitra misana fampandrosoana sy ny fanajariana tany ho an'ny komiona Anosy Be Ifanja. Maika ho an'ny fampandrosoana izahay ka faly amin'izao nahazoana informatika hampandrosoana ny asan'ny komiona izao ny ben'ny tanàna ny ity komiona mba hanivohitra ity.